C'est comme ça la guerre, c'est comme ça. Bon, misy namatsika maty ao Tanambo 5 nitifirin'ny gendarme, déjà tsy rariny zegny. Ty volaniko Andry Rajoely, tu vois, anao magnano publication, anao mivolagna fa nisy rano vakivakiandreo, c'est pas ça, c'est pas zay. Ty agnisan'ny voalohany mivolagna kaza mamakimaky raha, kaza mandorondoro raha azonareo zegny. Le problème, gendarme ireo mitifitry à balle réelle zay raha tokony volagninao, Andry Rajoely. C'est des matériels, ok. Zay anisan'ny volagna voalohany, tsy mila mamakimaky rahan'olo, tsy mila mandorondoro rahan'olo. Anareo ndraiky mitifitry olo tsy magnano, juste miattaque zonazy. Le seul commentaire raha vitanao, anao mivolagna fa ny vakivakiandreo magasin, magasin nivakiagna zeny concurrence ny Mamy Ravatomanga zay kazakadalenareo, ary anareo magnirika olo mamaky magasin io zay kazakadalenareo. Anareo mivolagna fa zay olo verijeniny e. Raha tokony nataonao zio, Andry Rajoely, magnapetraka démissionnao anao fa maro loatra olo maty ny en 24 heures. Raha tokony apetraka anao démissionnao, ale andesinao firongonanao jiaby miala eo a Madagasikara zegny. Raha tokony atao hoe commentaire ny président de la République, au moins misy raha agnatin'ny lohanazy. Magasin vaky, magasin vaky, ok. Zay agnisan'ny volagna tsy mila mamakimaky. Anareo magnirika olo mamaky raha io. A Diego Suarez zao nisy arme olo andeha tifirinareo Tanambo 5 ao, ary anareo gendarme fo mitifitry izy koa anao zio samborigny gendarme nitifitry io an ireo hagnano vengeance vadia manjanaka anao. Akory ataonao eky? Za tsy hagnirika zegny fa miniminy antseny alohany anareo magnano raha volaniko zegny. Ro zandry aby io tsy namakimaky, anareo magnirika olo mamaky magasin io amizay ataonareo nagnino olo mamaky magasin comme par hasard tsy samborinareo, fa olo tsy Atanambo 5 ao tsisy magasin, olo andeha lefa an-tragno, nagnino igny maty? Donc misy raha tsy mazava, ary depuis le début fitondrananareo tsy mazava, jusqu'à zio ty tsisy raha mazava fitondrananareo. Continue, Andry Rajoely, continue, vous allez regretter. Volaniko zegny, vous allez regretter io. Tsy olo tokony mamono afo izy io, micalme raha, anareo ndraiky miposy olo. Volaniko zegny depuis ce matin za mivolagna, calmenareo raha azy io. Tsisy araiky communication ataonareo micalme olo, au contraire miallume olo anareo zio. Nifoazonareo Tuleara, nifoazonareo Tamatavy, nifoazonareo olo jiaby. Vous tirez à balles réelles sur des populations non armées mangataka rano, mangataka jiro. Aia légitime défense nareo zegny? Ireo nandeha nitifitra anareo, ne serait-ce que nangala meso izy koa tsy hainareo asanareo, miala amin'ny asanareo. Maintien de l'ordre zegny tsy hainareo. Anareo maramila, volaniko zegny, accélérenareo raha ty fa tsô zalahy tsy voatana olo maty marigny. Sérieusement zay fo raha volaniko, accélérenareo raha ty fa tsô tsy voatananareo marigny olo maty izy koa amaly ro vahoaka aby io. Volaniko zegny, tsô hivadiky génocide. Volaniko aminareo zegny, anareo maramila, il est de votre responsable maintenant miaccélérer mangala pouvoir amle le frongona ty. Il est maintenant de votre devoir mangala pouvoir io izy koa tsy zegny ho avy vengeance raha ty. Olo tsy avoatanany e, même ino raha de volagninay eto basy eky anareo ireo fa nandeha loso ireo fa tsy voatanany zay. Ino raha volagninareo eto? Raha tokony volagninao, Andry Rajoely, même premier ministre, calmenareo le raha. Anareo tsy ne serait-ce que communication mbola tsy hainareo fo apaiser les choses au lieu de toujours aller vouloir l'affronter io izy koa affrontement zay fo anareo tsy adigny vahoaka. Za fa mivolagna aminareo zay, maramila ty tsary nadigny vahoaka ndre ino raha volagninareo, ndre ino raha volagninareo. Ya, mon frère, maresaka va Diego, za fa nahazo nouvelle, misy namagna maty boaka Tanambo 5 a, tir à balle réelle. Sakin'i Andry Rajoelina, au lieu que mivolagna bon, on va calmer les choses. Ah, ino raha volagny? Ah, tsy mety mamakimaky magasin-n'olo, ke mety mitifitra amin'ny olo balle réelle, monsieur le président. Raha tokony ataonao, mi-calmer olo, mi-démissionne anao, andesinao général bomba anao, andesinao premier ministre anao, miala io anareo. Après zay mi-préparer anareo. Ah, za fa mivolagna aminareo, Diego volaniko zegny, io tsy mahay raha vita. Io tsy mahay raha vita. Ireo magnasary mangingigny, firy fois za mivolagna zegny taminareo. Ireo magnasary mangingigny io, izy koa mihetsiky ireo, ireo igny mihinan-katy fo ireo igny. Nefa fihinanandreo katy lôso ro aligny. Ah? Donc au lieu de calmer monsieur le président est calme, apetraho démission-nao, amaiza maramila le pouvoir. Tsy mila alain'i Mamy Ravatomanga zegny. Au moins tout le monde va se calmer. Olo jiaby mi-calme, mody an-tragnondreo, le temps de préparer, nettoyer. Azonareo zegny? Apetraho démission-nao, andeso firongonanao jiaby miaraka amin'ny tsy haiko vady aman-janakanao jiaby, mialà. Tout simplement. Anao misy nationalité français, anao mahavita mipetraka eto an-tsendriky. On va calmer les choses, on va pas envenimeux. Izy koa tsy zay volaniko zay, tsy voa-compte faty io. Za fa mivolagna aminareo zegny. Izy koa tsy, za fa mivolagna aminareo, izy koa tsy calmer-nareo olo aby io, tsy voa-compte faty io. Io koa idirandreo hagny amy commissaire, amy gendarme, amy police jiaby io, la faute-nareo volaniko zegny. Za fa mivolagna aminareo fa ragno fa ela. Anareo Toliara fa mivolagna taminakahy zay loso e! Ino raha volaniko aminareo? Même za zao volagna aminareo, anareo ka za mandeha. Anareo andeha, anareo fa vognona. Ya, teo zay niposy. Zio au contraire, volaniko, ireo koa fa commence hitifitry bala réel, non, zay tsy rariny eky bôka. Zay tsy rariny. Za zao nirika, ah ka za mandeha magnano revanche, non, je suis pas à leur place, za je suis pas sur le terrain moi. Raha haiko aminao Andry Rajoely, alevanao, anao mahavita mi-communique même agnatina avion anao même partout partout, anao mahavita mi-communique, anao deposer démission nao, volagna apetrako amin'ny force maramila, tsy gendarmerie le pouvoir, HCC nao zegny olo fa tsy mijery, fôtony ireo jiaby io namezanareo vola. Magasin vanikivakianao ataonao vantara ataonao fa la faute ny igny magasin ny concurrence ny Mamy Ravatomanga. Zay ka zarianareo jery volaniko zegny. Zay ka zarianareo jery. Ampidirinareo olonareo ifenareo vola mamakimaky raha jiaby. Normal izy vaky fa mibiagna na avy olo, olo mosary normal zegny. A! De toute façon izy ko tsy araiky igny araiky hafa angala izy. Ha! Justement, ho valifaty raha andeha Diego au lieu que mi-calme, anareo préfet, anareo Tassiano, anareo tokony mi-calme, nagnino tsy sokafinareo vavanareo tsy manjary maty io isaka anareo mivolagna e, nagnino io tsy sokafinareo niany? Anareo i maire ny Congo jeny tsy haiko ba Tanà mitarigna, iry Jocelyne Maxime, iry nagnino anareo jiaby tsisy masaky mivolagna niany raha mandalo à Diego ao. Ah milefa anareo zio baka. Ah fa napa na napetraka anareo olo mikorontagna eo amizay nareo hilefa. Donc je suis désolé, vous méritez ce que vous allez avoir, tout simplement. Méritenareo raha voanareo. Ah non, franchement non, raha fa trop zegny. Ah. Oui, il doit quitter. Lui, il doit quitter. Tous là, il doit quitter. Ah. Raha tsy non, zay volaniko. Avy Diego zavanareo Ambilobe hihetsika. Za fa mivolagna aminareo zegny. Fôtony za fa mahazo coup de fil bôka. Za fa mahazo coup de fil ato. Ah. Reo jiaby olo jiaby force jiaby fa empaka aminareo. Force jiaby fa empaka aminareo. Le pire, i rahanareo farany madiniky, gendarme farany madiniky andeha tifitry le vahoaka. Mais putain, mais c'est quoi ces bandes de couillons là? Tsy haiko mbola ela raha nareo mandeha mitifitry. Ah non, fa trop zegny, fa trop. Non, basy eky, basy eky fa za mivolagna aminao Andry Rajoely eh, franchement raha mandalo eo anao zala responsable eh, crime contre l'humanité. Anao mandeha amy tribunal CPI, ça c'est sûr. Raha ataonao fa trop. Anao magnamia ordre. Fo en tant que président, anao lehibeny tafiky jiaby ao. Na anao lehibeny maramila, anao magnamia ordre. Anao mahavita magnamia ordre d'arrêter tout ça. Maintenant tu arrêtes tout ça. Il suffit juste anao mangala téléphone-nao, mi-communiquer, bon za i démissionne. C'est aussi simple qu'anao nangala pouvoir. Anao nangala pouvoir tamin'ny force fa namonomono olo, zio ty koa anao mangala pouvoir, andeha vonianao koa olo, anao hiala pouvoir anao. Tsy voatanako Diego, mais de toute façon je peux rien faire. Za tsisy raha, za fa nahazo message ato, raha mahavoa Diego niany, par votre faute. Za fa nivolagna taminareo depuis le début. Anareo mahaiza mipetraka fa raha ty koa andalo eto volaniko aminareo, ça va être votre responsabilité. Izy io. Ary tsy agneky le tompony faty amaly reo. Zegny volagnandreo ato aminaka. Zegny volagnandreo ato aminaka. Ah, za andeha calmer reo, karakory andeha calmer reo? Hein? Anao zio hamonjy zanako ke. Za voa calme anao, jamais de la vie. Jamais de la vie. Za zio tosy zanakanao Andry Rajoely ke za voa za macalme anao, jamais de la vie. Azonao zegny, raha tadiaviko aminao araiky fo. Iranao maramila mitondra le pouvoir. Anao miala andesinao firongonanao jiaby. Izy koa tsy zegny mbô lombolombony zegny avy aligny ty. Zegny fo raha volaniko aminao. Là ils sont révoltés. Ils sont révoltés volagnindreo zay fa tsy agneky eky. Zay fa tsy agneky. Ny edy niaro foros koa raha io, laisse tomber. Za fa mivolagna aminareo, i Madagasikara ty volaniko surtout Diego. Diego zay lay tsy mihetsika e, tampoko mihetsika, reo tsy voatany e. Izy io, izy io. Na taraiky, zavanareo niany, moi je vous dis rien, franchement, là vous êtes en train de wow. Prends le téléphone Andry Rajoely, appelle, appelle, appelle tous tes sbires là-bas là. Volagna, anao hiala. Anao midémissionne. Anao midémissionne. Protégenay vahoakanao izy koa fa zegny. Olonao jiaby protégenay. Zay magnirika protéger. Izy koa tsy zegny, raha ataonao io volaniko zegny. Ah oui. Tu peux pas dire ny vakiandreo magasin anao tsy mizaha aboanareo les prisonniers samborinareo jiaby no moaly. Zegny atao magnano communication simple. Niboaka prisonnier mbo calme olo. Ny calme hely olo. Tu vois? Après tu cherches d'autres trucs. Karakory koa ampodiky ro ato. Ah, fa tsy ninao ndraiky. Ah, ny vakiandreo magasin or que Mamy Ravatomanga magnirika mamaky magasin n'olo aby io. Fôtony concurrence directe nazy igny. Ah, non. Atsika mizaha a Diego ao fa Diego ntsika ao fa maresaka izao ary reo ngiaby tsy agneky. Tegna tsy agneky volagnindreo. Ah oui, reo tsy agneky. Qu'est-ce que vous voulez que je? Za fa mivolagna taminareo depuis le début. Za tato ma mivolagna moramora fo. Zio ty laisse tomber. Voilà, jusqu'au bout, eh, volagnindreo azafady. Qu'est-ce que vous voulez que je dise? Ah ouais, vous avez cherché, eh ben on récolte ce qu'on sème. Vous avez semé la terreur, eh ben vous allez la voir. Azonareo izy niany. Za io Nepal zay volaniko aminareo zay mbola petit. Za fa mivolagna aminareo, calmenareo le vahoaka. Anareo teo marimahina Andry mamim-bahoaka Andry Rajoely. Ah, tokony mitsanginareo izy io magnano communiqué. Voilà, magnano communiqué basy eka atsika e, moramora raha ataontsika e, anareo mahavita magnano manifestation nareo fa tsy mila mamamaky raha e, zay miprotéger anareo. Karaha zegny atao mikoragna amin'ny vahoaka fa comment cerveau ndraby fa nilefa. Reo zio fa tête-ndreo zio fa andeha amono, andeha hihetsika, andeha hamakimaky raha. Donc il faut les calmer. Il faut les calmer. Pour les calmer, ino raha tadiavy? Aboanareo prisonnier politique jiaby. Aboanareo prisonnier politique. Olo tsisy raha natao zegny, olo andeha hivolagna raha ratsy nataonareo fô. Aboanareo izy. Io amizay nareo mikalma le vahoaka. Fa tsy allumer nareo ndraiky. Depuis hier soir nareo miallumer izy. Premier ministre anao miallumer. Tokony volagna basy eky e. Fa maromaro avaky, bon, karaha zegny ataontsika, non, anareo tsy mitady solution, araiky ty général bombe mitady amezaza pouvoir. Ameza za pouvoir an! Aty mitady ha amegna directeur militaire izy ty agnapetsaka gendarme io, izy koa gendarme izy koa mbola civil tsotra exemple Gascar e azovy ampetsaka anareo io, izy koa mbola mamy olon'i Mamy Ravatomanga fo io tsy mandroso Madagascar io tsy mandroso, il faut tout nettoyer, il faut tout peter pour reconstruire volaniko zegny. Eh oui! Za fa mivolagna teto ragno fa ela za mivolagna teto. Nareo mivolagna za ah mitahoatahoata am Facebook. Raha koa nataoko volagniko zay tsy maintsy tanteraka. Depuis firy mois za mivolagna eto tsy taogno firy mois za mivolagna eto. Attention volagniko a Ndry Rajoely e. Anao resaka troisième mandat anao io. Anao resaka magnambanimbany vahoaka io. Io volagniko aminareo tout le temps ça va finir ça. NC Christian, anao magnambanimbany vahoakan'i Diego, zavanao io, aia anao zio, aia anao zio, vahoakan'i Diego karaha vahoakanao, calmer rô volaniko zegny, calmer le vahoaka, fa tsy poussegna vahoaka andeha hagnano plus encore, calmer vahoaka, tsy poussegna vahoaka encore plus, anareo karaha misy jiro amy tany pitranareo agny jiaby. Anareo ka raha mahazo rano, anao premier ministre, nalainao baka Joffreville any, detournenao rano jiaby am tanananao, Zakarama ao. Olo jiaby ne mahay zegny. Ya misy maty fa regniko zegny, fa regniko, bon moi je suis soldat hein, qu'est ce que vous voulez, za mahita maty isaka magnano la guerre, qu'est ce que vous voulez que je vous dise hein. Et c'est comme ça, pour faire des omelettes, j'ai dit il faut casser des œufs hein, c'est voilà, il fallait s'attendre hein. Mais à cause de qui? De ireo, ireo tompy. Nagnino tsy namezany préfet igny autorisation reo olo aby io? Tranquillement reo nagnano manifestation ndreo tranquille. Au contraire, il fallait l'encadrer manifestation. Ah, niany izy mbola masaky mivolagna koa, atao couvre feu. Plus anao mivolagna zay volaniko zay, plus reo io delire. Nisamborinareo olon-dreo, azovagna eky. Karaha maramila, tifirinao maramila, izy tsy hagneky namany ndeha tifirinao, izy tsy mety hamaly valifaty izy, karaha zegny koa samby olombelogno baka io, samby olombelogno ne io, donc la faute nareo raha mandalo zao à Madagascar, vous etes les responsables de ce qu'il y a à Madagascar, votre place c'est devant le CPI. Votre place est devant le CPI. Raha tadiavo, Andry Rajoely, tanao raha ataonao, raha ataonao, amaizinao maramila zao. Maramila, ino raha ataonareo maramila? Surtout militaire, direct alatsaka anareo gouverneur militaire ao mitondra exemple karaha etat federal volaniko zay. Io tsy voatanan'ny maramila jiaby io. Karaha etat federal. Ao misy gouverneur militaire, allo, anao responsable pour dans toutes ces trucs là, sécuriser toute la zone. Tu vois, samby olo mangala province nazy. Eo amizay tsy mizarazara olo jiaby. Io karaha fa magnano système état fédéral. Izy koa tsy zay io tsy voatananareo. Anareo jiaby niany vaky Diego, anareo keky renfort Antananarivo. C'est pas comme ça. C'est pas comme ça. Vous créez la haine anareo magnano raha karaha zegny. Io amizay ino raha nahazo? An, anareo jiaby lehiben'ny gendarme police nahazo vola. Nahazo vola anareo. Azonareo zegny? An, même tsy namaizanareo même olo ankilanareo le vola sasany. Zegny amizay reo meloko ato Tamatavy, a Diego, aia losa aia reo maramila aby io? Ino raha hoaniny maramila aby io navy tagny? Ino raha nohaniny maramila aby io navy tagny? Vous les avez laissés comme ça. Voyez? Anareo tsy mijery fôtony vola be loatra vola igny, aleo ratsetsika roa izy ty, aleo ratsetsika telo izy ty, aleo ratsetsika efatra izy ty, les restes n'ont rien. De toute façon vola koa fa maloto karaha io fô, magnaraha maloto fô izy, tsy maintsy magnaraha maloto. Ah non franchement, je suis désolé hein. Ah oui. Bon, io tsika mitandregny vaovao fô, j'espère il y aura pas plus que ça. J'espère qu'il y aura pas plus que ça. Ah oui, j'espère qu'il y aura pas plus que ça. Zegny fo raha volaniko aminareo. Ok, allez. Bonne journée anareo. Io fa mitandregny, tsy ataoko au revoir fa ce n'est juste une petite journée. Ah ouais.